Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano indray manaraka ny météo. Tamin'ity androany ity dia efa nahatsapana fidinana ny tsindrin'ny atmosfera ny teto Madagasikara izany ary efa nahatsapana fiakarana ihany koa ny maripana ambony indrindra raha ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Mbola mitohy izay ato anatin'ny 2 andro izay mbola manome vahana ihany koa ny tandrifindrano ho any aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ho hitantsika amin'ny antsipiriany rehefa avy eo moa ny tena mahakasika an' izay fa ny antony fidinan'izay tsindrin'ny atmosfera izay dia ny fisiana rindrin-drahona mandalo ao atsimon'ny Nosy ao ato anatin'ny 2 andro fa aorianan'izay fandalovan'izay rindrin-drahona na front izay dia miditra indray izany ny tsioka avy any atsimo ary ampidina ny maripana any amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny izay mbola ho hitantsika rehefa avy eo ihany koa ny mahakasika an'izay. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia andrahona ny andro any amin'ny faritry ny Analanjirofo sy ny faritry ny Atsinanana iny izay mety arahina orana malefaka miatoato ny morontsiraka. Manerika kosa ny andro any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any vao maraina. Ho an'ny afovoan-tany dia misy ny zavona izany ho an'ny rahampitso maraina, ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro na dia somary andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny afovoany andrefan'ny Nosy iny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia misy hatrany ny tandrifin-drahona arahi-kotroka ho an'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy fa mahazo an'izay ihany koa ny ho an'ny afovoan-tany voakasika ny faritry ny Betsiboka, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, miitatra hatrany amin'ny faritry ny Vakinakaratra sy Amoron'i Mania ary torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana sy ny morontsiraky ny faritry ny Taolagnaro iny. Mandrahona ny andro aty amin'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana, torak'izay ihany koa ny any amin'ny Faritry ny Ihorombe izay mety misy tandrivindraona ihany koa raha ny afovoan-tany, indrindra ho any amin'ny tapany andrefan'ny faritr'i Haute Matsiatra sy ny any amin'ny faritry ny Ihorombe iny. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso izay dia midina hatrany amin'ny 11 any amin'ny faritry ny Vakinakaratra, ny ambony indrindra kosa eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 any afovoan-tany. Any amin'ny tapany atsimo andrefana sy ny avaratra andrefana iny misy mafana indrindra ho an'ny rahampitso, 34 degre any Tsaratanàna sy ny any Toliara, ny ambiny moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ho an'ny andron'ny zoma, raha ny toetr'androntsika dia mbola mety misy ihany ny zavona ho an'ny afovoan-tany fa ny tapak'andro hariva miaina tandrifin-drahona izay mety arahi-kotroka hatrany ny aty amin'ny afovoan-tany iray manontolo. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho an'ny faritra atsimo andrefana moa izany dia mandrahona ny andro ho an'izay andron'ny zoma izay. Misy hatrany ihany koa ny tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay somary mitsitokotoko moa zany izay amin'ny ankapobeny. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny zoma izay, misy fiakarana kely raha ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, indrindra ny any Antsirabe, fa ny ambony indrindra kosa no nahatsapana fiakarana be izay maripana izay, misy hatrany amin'ny 28 degré celsius ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy no misy fidirana tsikelikely ny maripana ambony indrindra manomboka ny andron'ny zoma. Ho an'ny andron'ny asabotsy dia manomboka aty amin'ny tapany avaratra iray manontolo no misy ny tandrifin-drahona izay mety harahi-kotroka. Mandrahona mitsitokotoko kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa ny ambiny dia maina tanteraka ny andro. Fa ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny asabotsy izay no somary misy fidinana be izany ny maripana ho an'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy iny, midina 17 degre ny maripana ambany indrindra ny any Tuléar any ary ny ambony indrindra 28 degre celsius. Ho an'ny afovoan-tany ihany koa dia ahatsapana an'izay fidinana izay ny maripana ambony indrindra ny andron'ny asabotsy. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro ary manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.